Ny fizarana faefatra amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ranomasom-biritsiny nosoratany Simona Menjanahary, nandray feo sy nandrindra Iatsa Fistera, tompona ndraiky sy mpanatotosa Simona Menjanahary. tantara ny lalaovin'ny ekipa mpilalao tantara eto amin'ny radio Feomania Ambositra. Dia izay ny resaka amin'ny fanaovana mianaka ary mama. Tsara izany anaka, sady mahatoky milaza ny marina amin'ny zareo amin'izay moa ianao fa manjary tsy mety ne izy ity e. Dia ahoana ny hevitra mama? Anao an'ilay fitorena sa iandry izay resaka fanaovana amin'ny zareo? Raha ny hevitra aloha Rina, sady hitako fa tsara, ade leo mametraka fitoriana sika. Ka tokony atsona anie izany tiano ahafantarana izay zavatra efa nataony. Fa tsy milaza no avy eo izy maraina izao. Tsy tadidiko sonry mama. Nisy an'iny famaliana tamin'ny Roberto iny koa dia ohatra tsy haiko izay ny hafarana. Io izy fa mianjo. Manahoana ela? Zao mbola salama tsara zao mibany fa ndry manahoana? Salama tsara ihany koa fa miandro vaovao avy any amin'ny lahy. Efa vita ny taratasy ka hitondra azy any amin'ny mihitsy azy zao no sady ampanao sy ny azy indry. Tsara izany. Miandry any lahy sady misy zavatra mbola tiako resahana amin'ny lahy koa. Okey, zao ihany dia ho avy ihany ka. Okey ary. Efa vita ny hono dia izao ihany izy dia hitondra azy aty hanaovako sy ny azy ka. Tsara izany. Mila safidy maritra tsara nefa ianao Rina. Safidy ahoana izany ry mama? Na manaiky ny divorce ianao, na mametraka fitoriana. Ataoko daholo izy roa ry mama. Sady anaiky ny divorce any ametraka fitoriana. Tsara be izany zanako a. Andriamanitra ny ombanao. Misaotra ry mama. Io ary dia vakiso dinio tsara aloha vao manao soni ianao madama. Tsy mila dininy izany intsony io fa mety e. Ao hoe mba vakiko kely vetivety azafady ry tianao. Ty ary. Mazava tsara io. Soniavy raha tapa-kevitra ianao fa mety aminao io Rina. Tena ataoko ty ka. Zay. Dia aleo no hitondra azy any amin'ny fitsarana fa ianao mitsanona. Fa tsy any amin'ny polisy ve no mety? Aleo avy dia apetraka any amin'ny procureur mba hampalaky azy. Izay hitany lafa mety saingana ary dia izay no atao e. Ka inona moa izany mbola hijanonako fa tsy aleo mandeha amin'izay aho. Dia tsy mba nisy zavatra azinaina rosanao mihitsy angery tianao e. Tsy maninona re izany. Tsy voazao akory no taty aminareo. Mandehana ary dia mivavaka ho an'lahy zay e. Zay ary fa lasa aho a. Eny ary, mahavita soa ianao. Tena tapa-kevitra izany se fa hisaraka amin'ny Rina Roberto. Ka efatra amin'ny ilany no nilazan'izany taminareo ry papa e. Izao kosa aloha na dia niezaka ny tisy nanajandrina kosa hatramin'izay dia tsapako ankehitriny fa vehivavy mpinaika sy be tsy miteny izy Vinona koa no tianao lazaina amin'izany? Ka inona no tsy ilazany amintsika izay antony nahabevoaka azy? Nataontsika daholo izay fomba rehetra mba ilazany amintsika izay antony nefa hatramin'izao tsy misy. Ny ranomasina no ataony betsaka mba hamefen'ny eloka natao. Izany mihitsy ny marina ry maman. Tsy manana motif hambara amintsika izy. Dia io ranomasina io no entiny miady amintsika. Bon, ka inona ary izany no hevitrao madama? Efa be izay fialana enina nataontsika izay e. Na dia niezaka nyty azy asika dia tsy atakaliko ny zanako mihitsy aloha izy e. Ka tsy torapo no ilaiko aminao fa izay fanapaka-hevitrao. Aleotra nga dia aroso ny divorce. Misaotra anao ry maman. Okey ary dia karakarao izany ny taratasiny sedy abidiro. Izy raha teo koa efa vonona amin'izany. Ary ianao izany anie ohatrany tsy dia faly loatra e. Tsy dia izany loatra ny atao saiko e. Fa na ny fahamaraka anazy atsika aza tsy mba no heverina roa mianaka. Ka inona tsony ary no azontsika atao amin'izany? Ka tsy miverina amin'izay efa fanapaka-hevitra ny raisiny izany fa ampidiro e. Izay alehany ihany alehany.
tafiditra amin'ny fitoriana voaraisoma tsara ka ary nametoky procureur fa anao izay fomba haingana anenjehana izay nahavita loza ary laza ary izy fa fantany tsara ho ny rainao fa ahoana no ahafantarany azy izay indray aloha ny tsy haiko fa hoe niara-ny asa zareo tamin'ny anareo mbola tany Antsoe marina izany satria efa niasa tany tokoa ny raiko ka vao mainka ane tsara izany satria mety hanampy antsika izy amin'ny fikarohana izay mety hahavita izao eloko izao milamina izany ny amin'iny fa dia miandro isika Roberto ty miantso ty ahoana raisiko sa raiso aloha ahafantarana izay zavatra ho lazaina aminao miaino anao araka ny resaka efa ny fanaovantsika sy ny fanaovana reo sy papa dia miandry anao eny amin'ny fitsarana any tolakandro amin'ny ampidirana ny divorce eny tompoko ho avy izay ihany ny antoko anao ahoana hono asai no avy eny amin'ny fitsarana ny tolakandro fa apiditra divorce hono izy dia ahoana tena tapa-kevitra ianao inona indray mbola isalasalako amin'izany zarako aza vitany ihany io dia iza izany niaraka amindry eny sikako iza indray so dia anahirana n'le ry raha mbola hiaraka eny indray sika sindriko tsy maninona rehefa tsy mazoto ianao fa afaka mandeha irery aka tsy hoe tsy mazoto moa fa tsy maintsy jerena daholo anie ny zavatra rehetra ka efa hitany na hoeny ianao na tsy hoeny dia efa miraikitra ao an-tsainy fa miaraka sika na dia tsisy azy izany dia inona mbola tahoranao amin'izany eny ary dia amin'ny firy izany ianao no alaiko ety aleo amin'ny roa eny ary tompoko voana anao service patronina trano ny bandy aza manadaly eo e laka zay ary aloha fa misaraka vetivety sika ento ny fiara dia mba tsy sahirana ela mitsena ety mandra-piona any amin'ny mamandriany akirina tonga ko any amin'izay fa aza matatra ela atraty amin'ny fitsarana dia mbola miaraka foana nareo sy ho bandy io dia inona nefa ny olana ho anao amin'ny fiarahanay aty sa tsy efa fantatra ao hatramin'izay fa namako io talohany nahafantarako anao aza ok tsy olan'izany fa ifampitazana eny any sika izay ahavitana ny divorce satria na fa aza mieritreritra zavatra betsaka ianao efa tsara piaro mo anao ka izany tsy ho be vava toy izany izay veveranao azy tsy maninona sady tsy resaka n'izany tsony koa no ahatongavako eto fa hanaiky ny divorce ataonao ho ataontsika fa tsy ataoko rery ianao anie izao mangataka ny isarantsika fa tsy izahay dia anda izany ianao na dia iray segondra aza tsy manana fotoana andavana matoa tonga aty dia anaika efa napetrako tamin'ny herinandro ny dossier fa anio sika no anao soni azy tsy misy dikany amiko izay fanazavana mbola ataonao amiko andao entoany amin'ny mpitsara izay nametrahanao azy navaoko soni fa mbola maika tena tsy araky ny eritreretako azy ty sipy ty sady tsy taitra izy ny tena hitako fa vonina anao soni fa manenina indray nga monsieur Roberto ny lasa saina sa tsy tapa-kevitra indray sahanatri izany iny tonga iny ny mpitsara indray antsika fa andao amin'izay nanao anaka izy tany vita ka tena tsy napoziko ty zavatra ataonareo ty rina ka tsy mila miverina miresaka n'izany koa sika fa efa vita iny no avy indray izao mibanjinina dia ao anaty koa azy izany no avindry apetraka eo ampelantanan'Andriamanitra ary tianao no avinay mianaka marina ka izany rina velomy ny fiara dia ndao sika anainga fa efa miandry antsika izay mama ndao ary Orzilia ahoana izay malaky ianao fa misy taratasy tsy mazava amiko ity fa taratasiana nefa no mahataitaitra anao toy izao tena mahagaga mihitsy ity io nge jeredo efa kio fa tsy taratasy fitoriana ve ty izy mihitsy iny ka tsy rina ve ty manao soni ity jerenao fa fitoriana olo tsy fantatra ty na ilay ntsona hoe plainte contre x dia ina nefa no mety ho antony kefy mazava be ho fianao ve tsy mijery mitory izy fa nisy tovolahy telo ny sambotra azy ary avy eo dia naolany iray tamin'izy ireo izy
Zay ve zany no antony nahabevoaka azy? Ka io aloha no voalaza ato izany hoe nametraka ty fitoriany ity izy mba ahafahany mamantatra izay nanolana azy. Amin'ny lafindray aloha malahelo azy raha amin'izao zavatra mahazo azy zao. Saingy amin'ny lafindray kosa mieritreritra fa sao dia mba fomba entiny arovatena fotsiny zao. Ka inona nefa no tsy nilazany tamintsika raha izany no izy? Tena zara mba gaga. Lasa manahira-tsaina mihitsy ty zavatra anankiray ty nazahazany hoe tany ampiasana tena ohatra ny tsy tonga sainy izany mihitsy vao nandray an'ity. Fa iza nefa nanatra nyty taty aminao ny mpiasan'ny fitsarana. Ka efa hitany Roberto ve ito sa mbola tsy hitany? Indray aloha mbola tsy hitany ka. Fa lasa za tokoa moa iny zanantsika iny. Tena manahirana sady mahavaky loha mihitsy izy ity ry Julie. Ka inona zany no tsy hanomezanao baiko andreo agent de renseignement antsika? Eny efa tena nieritreritra n'izany mihitsy aka. Fa mety ho marina ve zany rapapany raha ny fahafantarako ny toetra ny renahatra amin'izay aloha dia mety tsy dia mandainga izy Ka zao ary tsy tokony andrely isika fa zao ihany dia tokony ampiatsona ireo agent de renseignement antsika mba ahafahana mamantatra izany haingana. Fa inona ny zavatra miseho no ohatry ny taitaitra be nareo mivady izany? Fa taiza foana ianao Roberto Avy nandrava ny fanambadiana Isrinary maman. dia tsy nanelany se mihitsy zany raha tsy nanaiky ny sitrapony se ny zanak'olona iny Ka inona nefa ny olana amin'izany ry papa? Izy aza tsy nanam-pandavana mihitsy na dia iray segondra aza. eny ka efa terensia kosa ave izy dia tsy hanaiky. Efa vety izany fa zay ho avy zao no andrasana. Fa inona ho any mahalasa sainanareo mivady eto Iny misy taratasy iny dia vacuum lamina. Zay fa andeha jery sakafo aloha sady za koa aloha andeha hakaina kely fa tena reraka be. Fa taratasy inona nefa ty vacuum lamina eo dia miresaka izay tokony atao sika rehefa misakafo. Mba tsy mazava amiko indray ny zavatra ataonareo izany ry papa sy maman aleo aloha hipetraka dia ho vakiny ity fa tena tsy mazava amiko mihitsiny. Ahoana tsara fa ahoana koa no hamarina an'ity sy fika be fotsiny koa zany atao andrebirebenanay telo mianaka fotsiny. Plainte contre X tamin'ny datiny antony fanolanana. Zavatra tsy misy dikany toy izao ve ny mahalasa saina n'ireny mpivady ireny? Raha tsy misy zazakely eo ko rebirebena amin'ny zavatra toy izao. Fa taiza aloha no nahitanareo an'ity taratasy ity ry papa sy maman? Tany ampiasana. Dia mihevitra antsika ho zazakely eny ry papa iny sipiny Fa inona ny tiana ao ambara amin'izany? Na dia nareo mba mieritreritra ve tompo dia hitombony izao zavatra izao? Hevitra natao andiovatena fotsiny. Mba efa lehibe ihany sery Roberto dia maninona raha mba mandefa fisainana lavidavitra kokoa noho izao? Ka mba omeo ary ny fanazavana fa tena nisy nanolana tokoa izy. Matoty fitoriany ity nalefa ny any amin'ny fitsarana ty amiko ny kopiny dia zavatra azo eritreretina izany Roberto Eny ary nefa na nisy nanolana izy na tsy dia tsy miverina amin'ny hevitra intsony ary papa. Sady ity atoroko anareo mivady. Fa inona koa ty Roberto? Ny taratasy avy any amin'ny fitsarana milaza fa efa rava ny fanambadianay. Izay ataony se mety daholo tsy dia misy dirako ny amin'izany. Saingy dia efa mampitandrina se kosa ary Roberto fa tsy mila olona tsy manjary miditra ny tiany tokantranoko Hita eo ihany ny amin'izany ry papa. Fa hono dia inona izany no ataonareo mikasika an'ity zavatra ity? Tsy maintsy manao izay fomba rehetra ahitana izay olona nanolana azy kosa izay Ka ny mahagaga any ery maman. Nahoana no tsy nilaza an'izany tamiko izy na farafaratsiny taminareo mivady? Any aminy seny tokony anontany an'izany. Io tao Valibiraingina toy izany kosa ve no omena ho ary papa?
ka nahoana nefa notsinera taminay se taminanao an'io divorce io efa samy vita daholo zany e fa tsy zany tokony ampiadanareo mianaka eo izay fomba ahitanan'izany olo zany zao no tokony heverintsika aingana manahirana ihany izy ity raha mba niheny nitorohevitra ise dia sy tokony ho tonga amin'izao hany ka lasa zavatra sarotra sy manala baraka zao situation zao zay zany miraso ho anareo mivady ahita izay rainjanaky madame Rina ndao ary nanahoana vita ry mama dia mba ahoana hoy izy Roberto inona moa no lazainy eo fa vitako hitako somary nangingina ihany le reny no dia an'izay a ka nisy kosa aloha fotoana somary nyresahanay dia nitsoriko taminy fa makianao sini aho fa tsy mila resaka be avy amin'ntsony dia nilaza izy fa efa tsara mpiaro hony aho dia ahoanao izy indri inona moa no lazaiko eo fa nolazaiko fotsiny izy hoe tsy misy diranao tsony zany fa ndao aho ento any amin'ny mpitsara anaovako ny soni ndry kosa e dia somary lasa sain'izay izy dia nataoko hoe fa tsy volindray ve monsieur Roberto tao lasa saina tamin'izay ny tonga le mpitsara nandray ny dossier araka ny filazany dia lasa izay namonjy tany hoadray fa misy inona tena le rity miazy ity raisy fa inona natahorany lahandray azy e allo iza le miantso azafady fa dia efa nivononareo ve lesy ny numéro anay no tsy fantatrareo tsony a ka tena tsy fantatra ianao fa iza aloha azafady Roberto ihany lesy tirtino a aza dibe fetsiketsehany eo letsy a ay vese miala tsiny fa ahoana kay misy resaka tiako atao amin'ny lara mba tsy mahadiso fa resaka mikasika inona aloha zany anefa afaka fotsiny velo hoe lasa ahoana e ka raha tsy fantako kosa izay resaka ataonsy amiko sarotra ny anekeko na andavako ny fionana amin'se teny efa niova marina laha zany a ka ny nataonse no nampiovako ay mbola misy ilan'se ah ihany aza tao an'izany moa letsy fa oviana elany malalaka fa aiza nefa aloha ela amin'izao e mbola ty amin'ny Rina sy ny mamany aho zao dia ahoana afaka velasa ahoana aleo mihitsy aloha era amin'ny Rina dia rehavelany dia miontsika fa inona nefa no tsy maintsy erany lahy aminy tsy manana namana mihoatra azy letsy ah izay zavatra miseho aminay dia ifampizarana daholo okey tsy blème zany fa miantso lahy afaka 4 minitra zany après 5 minutes ianao koa sanaka dia efa manao izay mampalahelo azy ka ilaina ny mananatra ny olona ny mieritreritra ny tena no ambony sy tsy mikomprendre ny hafa toy ireny ry mamany Rina fa inona hono ny zavatra ho resahany amin'ny lahy inona fa mety le resaka plainte io angamba satria tokoa moa tsy maintsy misy kopia alefany amin'ny monsieur le gouverneur e zany mihitsy ka indrindra zavatra sarotra toy tiana azo andritiako dia inona zany ny hevitra lahy raha zany tokoa ny resahany amin'ny lahy eo am-pandrasana ke tanany atiny a ka ntsoy amin'izay ary izy azafady izy no miantso fa tsy andany crédit amin'ny olona toy ireny a allo miandro ny valiny teny lahy letsy a ka raha manaiky ary a dia aiza ny fotoana dia mifiry na izao ihany aza dia any amin'ilay toerana fiarantsika telo mianadahy fa resaka tena maika be ve zany matoa letsy a miantso any lahy dia maika okey zao ary a dia andehany misaotra letsy a na zany aza mila mitandriny ihany lahy fa tsy fantatra izay dikan'izao a inona kinona atahorako an'izany a sampandy zao tandreo miandry tianao fa raha malina aza hono ka ny fe azo tokana marina zany fa aleo aloha andeha tsy maintsy miverina ty aminay lahy manao tatitra izay resaka ifanaovanareo any a eny tompoko io ndray miverina eo ihany re aho e zay fa lasa ary a ndao ary dia mety ho izay tokoa ve no resahany ihany ry mama ka tsy ho hitantsika eo foana ve izay resaka mifanaovandry zareo rehefa miverina eo tianao fa inona ary ty satria mety efa nandefasandry zareo ny kopiany tokoa izay ny papany Roberto e mety ho izany a tsy ho hita eo ve miaina amin'izay ary a tsoriko amin'izay aloha Roberto fa
raha sitrapoko tsy niona tamin'ny setaty mihitsy aza manao foletika moa letsy sady tsy hitako ane zay nahatafiditra alina tamin'ireny resaka ireny fa nahita andrina angasy ratsy ka tsy mety kosa letsy ny pasiny maninona no mifamitaka raha elahy moa no teo amin'ny toerako dia inona no nataony lahy tsy maintsy toy ireny ihany tsy mitovy sika satria elahy nahafantatra tsara ny zavatra nataony dia izany no tenena ny lahy hoe tsy mitovytsika miala tsiny na izaho aza tsy nahafantatra n'izany mihitsy dia tsy hitany mason'lahy roa be eo mihitsy ny ve zany fa hoe be voky izy efa taty afara izy voalazan'ny marina tamiko ka zany mihitsy no anton'izao fiaonantsika roa lahy zao ny hoe ahoana fantatro fa tsy maintsy lolazainy tamin'lahy ny marina na elahy mihitsy ny koa aza ny nahafantatra fa ninitsy ny laza tamiko dia inona zany no ilainy se fiaonana amiko fa mbola maika ary tena lasa miavina be ny elahy zany toy ny fihevonany se tamiko ihany io ka mba misaina ve se Roberto dia olona torana ry amin'ny mariazy ary no nataony se ihany na tonga n'izany dia raha se ihany no tsy hitondra azy amin'ny hopitaly tena tsy mety amiko ireny na inona tsy mifanarahantsika efa vita lesiny amin'iny fa zao no tena tiako anontaniana am'se mihaino an'se ary iza marina ny ray ny zanakirina inona nefa ny tsy anontaniany se azy an'izany nefa ianareo niaraka tany tamin'ny namon'ny mariazinareo ka tsy mety miteny letsy izy miala tsiny ara izay no hitadiavany se fionana amiko se ara vadiny tsy hitenenany an'izany maika fa aho tena omeko vola letsy alary tianao milazany marina amiko sao dia heveriny se fa olona tsy misaina ary na toy nyreny olona rebirebena amin'ny vola reny ka ho tambazany se vola azafady aza mba hatao an'izany moa letsy ry Roberto ka miala tsiny amin'se ary fa tsy isy fantako izay tiany se ho lazainy zao ary nisy taratasy fitoriana nataony tany amin'ny fitsarana taratasy inony zany plainte contre X le izy milaza fa nisy nanolana izy ay moa zany no ilainse anahy fa efa fantatra elanga zany zany no marina nolazany tamiko raha tiany se ho fantatra ary dia mbola akono nanoro-hevitra azy nametraka fitoriana na dia nandaha azy izy fa nandaha ahoana letsy ny tsy hitory fa inondray fa tena marina ve anefa zany lavabe ny resaka mahakasika andrina saingy na ilazan'izany amin'se azy aho tsy hitako tsony izay dikany satria voaviana aza se na mahafa azy tsy ho vadiny se tsony resaka hafa lesy zany nefa dia tsoroko amin'se fa tsy moramora mirina reny zavatra rehetra nataony se reny indrindra ny namino ny seny mariazinareo miangavy any lahy letsy mba tsy hiditra lalina amin'izany fa ny ilaiko valiny mazava amin'ny lahy dia ny hoe tena marina ve fa nisy nanolana izy tsy zazakely ane letsy rinahy raha nahatsikaritra se tamin'ireny fotoany ireny isaky ny manontany azy se dia mamaly foana izy fa mbola tsy nanitsakitsaka ny se ary mbola tiany se saingy tsy mba nanana fotoana ianoanan'izany toloko ny vokatry ny fitiavana izany se fa dia nandetika azy ihany fa diso izy ka inona zany aloha ny tsy nilazany an'izany tamiko sarotra letsy zany Roberto efa fantatra se zany ny marina afaka mandeha amin'izay aho eny misaotra letsy afaka mandeha lahy nefa hoanandray raha mbola misy zavatra ilako any lave dia mbola afaka miontsika raha tsy hanelingelina ny fiainandrina asy no aviny dia manaika ary tena sary-piaro aminy ane lahy zany tsy hoe tia an'se izy dia mety avokoa izay tiany se atao aminy ok letsy dia amin'ny manaraka indray zany dia misaotra lahy ihany koa tamin'ny fahafoizany lafotoana nionana tamiko satria norina dia nanaika ve zany ny antony tadiavany anao dia inona ny hevitra ao amin'izany izay mihitsy ny tanjona tiako hotratrarina tamin'ny fitoriana napetraka iny izany hoe ahoana fantatra ireo raha aman-dreny fa be voka ianao saingy ainy koa fa tsy hitraka ao na be voka anao enjana ihany izany fomba fahatakara-tsainy lahy zany sambatra ka izay mahafony ny aino an'ny olona tiany rina tena marina izany fa tsy ny olona tiana amin'ny fitiavan'olondroa ihany no tokony hamozanaina fa jereo zao reny olona namoiny ainy noho ny fijerena baolina tamin'ny lahady ireny
dimy aneny voalaza fa maty namony ainy tamin'ireny. Na zaza mba gaga hoe dia fitiavana manahoana tokoa na tonga azy ireny namony ainy. Reny no antsoina hoe fientanam-po be loatra, émotion. Tena mampalahelo. Fitiavana ny ekipa pirenenantsika ireny. Nefa koa tena fitiavana ny Madagasikara. Azonao ny tiako ambara. Amin'ny vanim-potoana toy izao manko dia tokony ho takatry ny malagasy rehetra fa ny voninahitry ny firenentsika anie no arovan'izy 13 mirahalahy ireo izay mandrafitra ny ekipa pare. Tena marina izany. Entsika mbavaka ny lalao ampahivatalana izay mbola ataony Rapitsoal. Eto aza dia iangavy antsika rehetra izay manaraka izao tantarana izao hoe mba manana fotoana fohy isika Rapitso hivavahana ka ataovy tafiditra anatin'ny vavaka izay ataontsika ny mba andresen'ireo ekipantsika ireo. Tena marina izany ry tianao satria ny vavaky ny maro tokoa ny mahalasa lavitra. Dia izay eky fa lasa ny ovakely nakany indray ny resaka antsika. Ho hitantsika eo izay tony fa matola ery ny antso ka ny resaka an'iny dia misy ady hevitra ny mahakasika izany any atokantranony any. Misaotra betsaka lesy ry tianao tena namana tokoa ela fa tsy namanamana. Aza dia mifampisaotra foana toy izany ho asika ka afaka mandeha amin'izay izany fa efa vita ny tatitra nataoko. Dia oviana indray izany sika miona. Rehefa misy vaovao dia mifampiantso eo foana sika. Eny ary ndao aloha hinana lasopy fa nisy namboariko ao dia avy eo ela mandeha. Tena mety amiko mihitsy izany ka ndao ary. Manahoana ianao madama? Fa iza ary ty tovolahy ty? Tena tsy tadidinao ve? Iza moa azafady fa tena tsy tadidiko. Dia tena tsy tadidinao tokoa ve? Za ilay dokotera nitsabanao teny amin'ny hopitaly. Ay, marina izany. Manahoana ianao tompoko? Izao salama tsara mahitanao izao. Miala tsiny fa tena tsy saroka ianao dokotera. Ety an-dalana koa dia somary mitandrina aho amin'ny fifamoivoizana. Tsy maninona izany ka. Dia manahoana ny fahasalamanao? Izao efa salama tsara izao. Tsara izany. Ary ny zaza ao an-kibonao salama tsara koa? Salama tsara fa misaotra. Na izany aza dia mila mitandrina fa aza dia manao reraka loatra. Ka ho aiza aloha ianao no mandeha tongotra amin'ity andro atoandro be ity? Misy atondy kely alehako izay dia aleoko mandeha tongotra fa mandreraka be ny fitohanan'ny fiara. Ka raha tsy maninona anao rery madama dia miakara dia ateriko ianao. Aleo amin'izao dokotera. Misaotra betsaka anao. Tsy azoko izay antony mety tsy anakinao an'izany. Asako anie izany madama tsy ilay manatitra anao akory ny tiako lazaina masako azy fa ny mitsinjo ny olona tsy hotratry ny aretina. Raha izao fahitako anao izao mantsy hitako tena reraka be Ndao ary raha tsy manahirana anao Fa vadika aloha ny resaka. Eny tompoko. Ohatrany naheno vaovao Vaovao hoe ahoana dokotera? Hoe nisaraka nareo sy Roberto. Asa na diso fehiny ve za sa? Marina izany dokotera. Fa dia inona loatra ireny mety ho aton'izany nefa dia voalaza fa nanetriketrika mihitsy ny fotoana nanaovana ny mariazy nareo. Mba sokatra ny fiainana dokotera. Tena tsy mazava amiko Tamin'iny aniditra hopitaly iny no andro nampiakarany ahy saingy reny ny hafarana. Ay tokoa moa. Tena vao tonga avy nanao mission koa tamin'iny fa ianao no tadidiko hoe narary tamin'iny. Dia ahoana izany amin'izao? Miatrika amin'ny fiterahako izao no masaka ato an-tsaiko. Fa inona nefa ny tena antony? Manahirana be nefa everiko fa matosika tafaradalana toy izao dokotera. Dia ngamba namana nomen'Andriamanitra ahy ianao mba hanampy ahy amin'ny fitadiavana vahaolana. Fa tsy ny olona rehetra kosa no tokony hitantaranao ny tsy ambaratirinao Satria tsy azo kitokisana ve dokotera? Tsy midika an'izany kosa. Ny tena tahorako amin'izao za manatitra anao izao dia ny hitan'ny vadinao ka sao dia hiteraka olana eo aminareo indrindra eo aminay ihany koa. Haiko tsara manko iny Roberto iny. Efa nisaraka tamiko izy. Ahoana? Tsy nanaika izy raha tsy nivonoana ny fisoratam-panambadianay. Dia tonga amin'izany ve? Fa inona nefa ny tena ho antony? Tsy novalianao anie ny fanontaniako teo aloha? Manahirana Fa manahirana ahoana madame Rina? Ka ny zaza ato an-kiboko anie dokotera tsy zanany fa zanak'olon-kafa
Fa nahoana ny najanonao ny fiara dokotera? Tena tsy napoziko izany zavatra nambaranao izany. Fa zanak'izy io. Lavabe ny tantarako. Raha izao fiainantsika izao dokotera, tsy ahavitako ny tantara aminao na dia ny ampahany amin'ny tantaram-pitiavana ny diaviko fotsiny aza. Sady efa tonga raha teo koa. Tena mahaliana azy ny tantaranao izany, Madame Rina. Amin'ny mahampitsabo ny tenako dia tiako ary sitrako raha tantaranao amiko anefa izany, mba ahafahako manampy anao. Aleo amin'ny fotoana manaraka ary. Dia amin'ny vina nefa. Ka na hifanao fotoana aminao anefa tsy hitako izay ifandraisantsika. Marina izany. Andraso ary. Ity ny carte de visiteko. Afaka miantso ahy ianao amin'izay fotoana mampalalaka anao. Tsy tiako anefa raha izaho nametraka olana amin'ny fianakavianao, indrindra ny vady aman-janakao. Kosa mbola selibatera anie izahay, tsy dia misy tokony hatahorana mipetraka amin'ny rahavavin-dreniko aho satria efa maty ny reniko. Izany ve? Ao ary fa hiezaka hitady fotoana ionako aminao dokotera. Misaotra anao. Afaka matoky ianao fa namana tsy tantarany tsy ambaratelonao amin'ny olon-kafa mihitsy aho. Misaotra dokotera. Izay ary fa misaotra betsaka tamin'ny fisahirananao tamiko. Eto aho no mijanona. Asa dia misaotra matetika fa fifanampiana ny fiainana madamy. Veloma dokotera. Saika adiniko. Manahirana ve raha mba raisiko ny laran'ny telefoninao? Sao variana mantsy ianao ka tsy miantso ahy indray? Tsy maninona izany ka. Ao fa alefako SMS aminao rehefa tonga any an-trano aho. Sao adino ary betsaka mako ny zavatra tokony hifanampiantsika. Tsy adiniko ka. Izay izany vao tena mametraka amin'ny velomako. Veloma mandra-peo ary ianao Madame Rina. Tena tsara tarehy ity Rina ity. Jereo na ny famindriny sy ny fitafiny aza dia toa manefa an'izany tsara tarehiny izany. Dia sanatrinona ny lanako azy ve no antony nabevoka azy ka anton'izao fahasahiranana izao e? Dia inona no ataoko raha izao tokoa ny zava-misy? Nisaraka tamin'ny Roberto izy. Dia hiteraka tsy hanana indray izany ny zanany. Tena lasa malahelo azy indray aho. Na izany aza ny hatsaratareny iny anie no nahatongananao izao zavatra tsy mety izao e. Saingy tsy napoziko fa mbola tsy niaraka tamin'olona izy. Nefa dia izao mananjanaka aminy aho ary hiteraka amiko izy. Tsy maintsy mitady hevitra ny iarahako aminy aho mba hiarovako ny voninahiny. Sady ahafahako mitaiza ny zanako raha teo ihany koa. Nefa dia amin'ny fomba ahoana no hatanterahana an'izany? Anaiky moramora an'izany ve izy e? Aleo aloha hiala teto aho fa tena mitady araso izany lohako izany. Ohatra ary toa gaga ny olona mandalo mahita lasa sainy rehereto. Nefa tsy misy zavatra ataoko. Aleo ranga velomina ny fiara dia miala teto fa mahamenatra olona ka. Fa taise niona tamin'tianao ary papa. Ha, finona no antony. Nefa ireny izy mitady an'ise taty an-trano. Tony inona no vavan'ise taminy? Ka misy antony matoa mitady azy ry papa. Fa inona koa ary izany teninareo izany? Fa inona nazo an'ise no zahavo no naovana resaka toy izany? Ka tsy hitako koa anie izay antony ametrahany papa fanontaniana toy izany amiko e. Satria tsy zanako ve se? Zanako papa. Fa na izany aza ry papa, efa olon-dehibe anie ahy, mba manana an'izay zavatra manahirana ihany koa. Kinona nefa no manirana an'se? Sa ny fiarana amin'iny zazavavy tsy fantapantatra iny? Izay fiheveranareo azy. Fa iny taratasy naseho anareo iny mihitsy no lasa manakorotan-tsaina. Finona nefa no manahira-tsaina an'se amin'izany? Asako ny mijery sy manara-maso izay rehetrarehetra manao ratsy eto amin'ny faritra fiheziko. Nanontaniany mahakasika an'iny tamin'tianao raha izay no tiany papa ho fantatra. Ay, izany no tokony ho lazain'se amiko fa tsy teny toy ny teo reny. Dia inona ny vary ny azony se nefa? Marina daholo ny zany ry papa. Dia ahoana? Ino zany zao no ataon'se? Zany no tena manahira-tsaina. Nahoana Rina no tsy nilazan'izany tamiko? Ka ise kosa anie mitratrevatra aiza no ahafahany miresaka milamina amin'se? Dia inona zany zao no efa nataon'ny papa aloha e? Efa nandefa ireo azanty rasaimahitsika nadiady azy.
sy ny toerana izay nisehoany zany fandanana azy zany. Zao ry papa ay mianao se na eo aza ny divorce zay efa nataonay de miangavy ianao ataovy zay afantaran'izay navita ratsy taminy zay nanolana azy zany ny tena marina. fa ataony se inona tsony moa zany papa fantatrao ihany ny fitiavako azy saingy lasa ny enina sady anga monsieur Roberto zanaka laha tokany monsieur le gouverneur. tsy izany fa malahelo azy raha tena marina zany. Efa miezaka manao izay fomba rehetra afantaran'izany aingana ary tsy maintsy hitako zany fa za matahotra se. Misaotranao ry papa. Inona moa no tokony isaoran'se fa asako ange zany. Eny zay ary aloha fa mbola misy dia kely alehako ka raha voaporofo tokoa zany fa vokatry ny fandanana azy no nahabivoka azy de inona no ataony si. Mbola ho hitao ihany zay atao ry papa. De atao azy indray Julia. Zay aloha fa lasa ry papa. Eny ary. Rina, ahoana ry mama? Ohatra natsikaritra zavatra fafa taminao zany atatoato fa misy inona e? Fietsika manahoana zany? Ohatra ny hoe varimbarina zany ianao, lasalamborona zany fa misy inona Mama no mahita an'izany fa toy ny isan'andro ihany zaka. Rina, zanako anie ianao e. De zany indray ve ihany ka anao nafenanao zavatra mahazo anao? Ka tsy hitako ariko. Inona zao miova amiko eo? Mora fantatra ianao raha vao misy zavatra tsy metimety aminao e. Zany fanena tany indray nareo sy Roberto? Tsy nifanena tamin'izany fa mama koa be question ka. Ny olona efa mba miezaka manafina fa terena ihany. Hitanao zany, misy zavatra fenonao amintsy. De iza indray anefa no heverinao fa afaka hanampy anao koatra mama Rina, raha misy zavatra toy izany. Mipetrahary mama de tataraiko anao. Efa tambatambazina ohatran'ny zazakely ve kinareo zay vao hiteny. Ao fa hipetraka ary de tantarao aingana. De zay no izy ry mama. Rina, mitady taitaitra nke zany fonao zany sao voadoana faniteliny eo ndraika vao maika ratra ary de ho sarotra ositranina ny fonao amin'izay. Tena tsy haiko ry mama, vao nidresaka tamiko izy de toa voasitony zany ka tsy efa manambady moa izy iny? Tsy mbola manana hono izy ary mipetraka aminay tony fa efa maty ny reniny. Ianao anie zany mitady latsa-pity aminy fa izy mety tsy mieritreritra n'izany akory. De tsy haiko rery mama, fa zay aloha ny zava-misy tany. Eny tsy manome tsiny ianao saingy mba alao ambony alao ambany aloha sao mitaka ny fonao indray izy. Mama, ohatra misy inona Rina? Fa iza no miantso anao nitaitra be toy izao ianao e? Tena Roberto ty. Fa nahoana nefa nitsiraisinao izy io e? Tsy andray Rina, fa dala ve ianao e? Tsy andray ary mama. Tsy fantatrao anaka de zao. Ny tsy fandraisanao io telefona io de midika aminy fa mbola tia azy ianao de malahelo azy. Zay fandraisany azy ihany tsy rarako e. Tsy tiako fotsiny ny nataony tamiko rehetra. Rina, raisy io telefona io. Allô? To tsy mandray telefona mihitsy ianao? Fa misy inona? Afaka miaona amiko ve ianao e? Fa misy inona nefa no iona aminao Mikasika anao sy ny fomba napiako anao? Tsy mazava amiko zany fa hanampianao ay amin'inona ary amin'ny fomba ahoana? Amin'ny olona nanolana anao Rina. Tsisy idiranao zany fa misaotra e. Fa iny ty ataonao ty Rina? Ka tsy tiako ry mama. Fa inona nefa nidiranao amin'izany e? Aza maivanina ny fangatahako fiaonana aminao Rina. Fanampiko anao zany. Tsy mila mifanampiana avy any aminao efa misy olona manampy ahy ihany. Zao de ho avy any aminareo de miresaka tsika rehefa tsy afaka mivoaka ianao. Tena efa ho lasa dala mihitsy iny. Andeha hiala tato an-trano ato ary mama. Fa hoana nefa hony e? Ho avy eo hony iziko. Rina,
ampandefero anaka ny amponao toy ny io ny fonao fa fotoany andrindra zao ahafahanao mametraka ny mahizy azy anao tsory amin'ny ampatsorana izay rehetra ny atra taminao anjara ny rehefa aveo ny mandinika izay ataony tsy vitako izany ry mama maninona mbola mikasa andratra andray izy tsy fandratrananao izany fa fanampinanao azany e izany e malemy tsy manana heriona amin'ny Roberto ary mama miverina atao tsaiko daholo ireny zavatra rehetra nataony tamiko ireny toy ny io ny fonao anaka dia alamino saina tao fiohery ny tenanao rehetra afaka hiatrika izay iresaka ataony aminao ifizay mialan'izay izy mandeha anaingana aloha ianao dia sasao io tarenao io aingana fa azany dia tsena azy manahoana ianao mamandrina izao salama tsara zao e fa ahoana hono raha tsy madiso tsy aho angarina ao izy ka fa misy inona no mitady azy amin'izao fotoana salasala zao ianao misy resaka tiako atao aminy efa niantso azy aho anykeo sa ho resaka andratra ny zandrako indray izany ry tovolahy nefa vitanao taminy azy efa tsy rariny mamandrina anampy azy ny diako fa tsy misy resaka afo izany ka nampy azy amin'inona nefa ianao e tsy mazava amiko izany amin'izany fitoriana napetran'izany ay moa andraso ary lazaiko izy dia raha mazoto dia miaona aminao eny ary tompo vaizy izy ao lasaiko miandry anao ambaravarana mipetraha mama fa leo ampandrosoko azy kalma tsara ianao miresaka aminy aza matahotra mama manahoana ianao manahoana rina afaka mandroso sa vitantsika eto ny resaka mandroso e ao mipetrapetra misaotra eny tompoko miaino anao a tsy manandresaka betsaka fa tia anadiady mikasika n'ity fitoriana nataonao ity ka efa ina izy kinina indray mbola ilainao fanazavana fa tena marina ve ty e ka raha tsy marina ve anao an'iny ahy e sa everinao fa fiarovan-tenako aminao iny tsy izany kosa e fanontaniana fotsiny nataoko ka ianao mahasosotrako dia inona izany ny sakana teo aminao ka tsy nanambaranao an'izany tamiko tsy haiko izao dia ny fitiavantsika fotsiny ny rava amin'ny zavatra toy izao tsy mieritreritra n'izany intsony aho tompoko izay atondianao lazaina fa mbola maika aho te ilaza aminao fotsiny aho fa hiezaka hanampy amin'ny papa amin'ny fomba rehetra ahitan'izay nanao an'izany taminao misaotra tompoko tsy maintsy saziana faran'izay mafy ny olona nahavitan'izao na izaho aza dia izany koa ny fandriako nefa tsy misy olona ahinao mihitsiny ve hoe mety nahavitan'izao raha nisy dia efa napetrako tao ny anarany matokisa ianao rina fa tsy maintsy tratra izany ary mba manao ahoana ianao sy ny zaza ao kibonao salama tsara izay mianaka izao miaona aminao izao iresaka amin'izy mivady aho mba hiaona aminao izy ireo ary hijery izay fomba anampinanao misaotra amin'izany sahady saingy manana ny ampiatoana azy izay sy mama fa aza misahirana ianao eny e fantatra izany saingy mahatsapa ho manana didy aminao koa zahay allo manahoana malalako fa ahoana e mbola miresaka man'olona fa maninona nefa ny masika be toy izany ianao ka lazao fa mbola miresaka amin'olona aho ako ka tia hitanao ane ahy e tena manina anao a dia izany ve no andrebirebena vao maraina toy izao fa inona mihitsy ny nahazo any latany e nahoana no miteny toy izany amiko afaka tsasakadiny ianao miantso fa mbola sahirana miresaka amin'olona ahy izay ve no tianao resana amiko sa izay fa misaotra anao manantena mbola hiaona amin'ny manaraka arakaraka ny vaovao miseho eny tompoko misaotra indrindra
fa ino tia manahirana no misefisefy be toy izao ndry? Tena tsy haiko mihitsy akia. Ny antso an'i Roberto zaho maly dia valy teny tsy fanaony mihitsy no nataony tamiko. Fa inona ny antony? Sao dia ndry koa no efa mieritreritra zavatra hafany? Fa zavatra hafa ahoana nefa e? Asa? Ohatry ny manahy iny Roberto iny mihitsy akia ka. Ka manahy azy ahoana zany fa tsy azoko e? Asa? Sao dia niverina niaraka amin'ny Indrina iny izy. Fa tsy efa nambarany Andringa fa efa vitany ny divorce andry zareo e? Tsy mbola niteny an'izany tamiko izy a. Mety mba ataony surprise amindry zany. Fa tena sérieux ve nefa izany zavatra lazaindry amiko izany e? Sao dia verindry fa sy mpampandainga aza. Namako tena namako ane ki Roberto e. Dia inona zany no tsy mba ilazany an'izany amiko? Dia izay indray no tsy azoko. Fa zaho aloha misy vaovao anankiray tiako lazaina andry. Vaovao tsara aloha sa ratsy? Arakaraky ny fandraisandry azy ihany. Fa mikasika ny fiarahanay ve aloha e? Le izy hoe tsy dia hoe mahakasika ny fiarahanareo fa mety hanohitoina ny fiarahanareo. Ka lazao ary fa ohatry ny mampitaintaina koa ndry tiako. Araky ny fantatro a. Dia nametraka fitoriana tany amin'ny fitsarana ondry na fa nisy nanolana izy. Ary izany no antony izy mitondra voky iny. Ahoana tsara hoe? Zany hoa nametraka fitoriana izy. Plainte contre X. Dia nalefa ny fitsarana any amin'ny papany Roberto ny kopia amin'ny maha gouverneur azy. Zahay zany no mety tsy neonanay tatoato. Araky ny fanampim-baovao reo ihany koa dia efa manao fikaroana io olona io ry zareo amin'izao fotoana izao. Fa inona koa nefa no idirandry zareo amin'izany? Ka izany no mampitondra ambonin'ny rainiko. Dia tena ohatra mitady ho fanina izany aky e. Mba ho jus naturel glacé ao aloha ka. Tsy mety zany. Rehefa mitady ho fanina na misy fihetseham-po be amindry dia tsy mety ny misotro rano glacé. Aleo fa akako rano mafana na matimaty ndry. Loha zany aky ka. Tia aloha sotroiny rano. Misaotra aky a. Nanahoana? Azoazo. Efa tsy maninona ka. Ohatry ny hoe taitra fotsiny izany a. Mila kalma fa aiza ary zany Julia. Fiainana daholo zany. Ka tena mety hiverina hiaraka indray ne zany ry zareo e. Indrindra raha vao marina fa nisy nanolana tokoa rina. Suran'izany koa aloha zahay e. Ny sosokevitro amindry dia ny fanafanganana ny ampiakarany andry. Ny tena olana neky realidady izao e. Dada mbola tsy tonga foana. Mama koa nefa izao mbola lasa namonjy raharaham-pianakaviana ny manakara. Mba ela koa ity mission ataony dadandry ity ka. Tsy efa firy volana zay. Efa tonga ihany ane izy e. Fa mbola lasa nanao mission hafa indray. Fa milaza andry ihany aza dia gidragidraina natabatabaina be Roberto. Izay isontonana ny fony aloha atao. Rehefa vita ny raharanareo dia hita eo ihany ny toiny. Tena te hiona aminy aneky ahy e. Efa ho herinandro izay zahay no tsy niona mihitsy. Andraso aloha fa io fa miantso. Allô? Manahoana la chérie? Fa aiza ianao zao? Aty amin'ny Alida? Ay, andraso fa hoany a. Ok are. Dia ahoana hony? Ho avy eo hony izy. Zay zany dia mba mahaiza ndry manambitamby azy. Eny aky a. Dia izay ny zava-nisy. Dia inona nefa no idirany malalako amin'izany e? Seria, andraikitry papany manara-maso ny zavatra toy izany na dia eo aza ny asan'ireo mpitandro ny filaminana. Marina aloha zay e. Dia nanahoana nefa? Efa mba mety ahitana hirika ihany. Eto amin'ny faritra misy antsika mantsy somary malazalaza ihany ny fisehon'ny zavatra toy izao. Ka raha tsy tratra ny mpanao an'izany dia na ianareo roa ireo aza sanatria mety mbola ho tratran'izany ray andro any. Eny e, marina aloha zany. Nefa kosa tsy misy ifandraisany amin'ny fiarahanareo taloha zany a. Mademoiselle Julia, ty asarotam-piaronao ty a. Ka iza nefa ny tsy ho sary-piaro amin'ny olo tia ny Roberto a. Tsy mbola nambaran'ny Alida taminy ve ilay divorce? Efa nambarako taminy fa tsy mety mino ahy izy raha tsy ianao hono no milaza. Fa ovinandray ary ny tsy mino zavatra toy izany e. Ty ao e. Vita rehefa tsy mpivady tsony izay sy madame Rina. Misaotra aky chérie. Bisous aloha malalako. Faly amin'izay zany lahy. Ie,
faly ary tena faly. Miandro ny fahatongavan'ny papanao dia miroso manao fisehoana any izay telo mianaka. Zay ary le efa nambarako tamindry. Ndry manko io tsy mba mety mino ahy io. Mino akia Lida, mba te hanao ohatra ny Toma fotsiny tsy mino raha tsy mahita. Miomana ianao realidad dia ndao mba hivoaka kely ihany aloha sika telo mianada. Afaka miandry akely vetivety zany nareo roa. Miandry zahay ka. Faza ela. Manahoana ianao dokotera? Salama tsara fa ianao no manahoana? Mbola salama tsara tompoko. Nieritreritra hoe mba afaka miona ve isika? Amin'ny firy anefa? Na izao zany tsy maninona fa mba tsy miasa mantsy. Tsy maninona ka, fa aiza ny fotoana ary? Mety aminao ry ve raha eny amin'ilay gastroeny bypass? Tsy maninona ka, sady akaiky anay eny. Afaka mitondra izay namanao hiaraka amintsika eny koa ianao mba tsy hanahirana loatra amin'ny mason'ny olona. Za zao saika vohiteny an'izany aminao mihitsy nefa ny ianao moa no lasa loha. Mila mitandrina ihany na dia amin'ny mampinamana aza no iarahana madama. Namako lehilahy nefa niaraka amiko any, tsy maninona? Efa haiko raha tianao ento fa tsy maninona. Eny ary, iantso azy ahy hitondra ny fiaranay. Dia amin'ny firy? Andrasako nareo mianadahy telo sa aloha loatra? Mety izay dia afaka miverina aloha sika. Eny ary, izay fa mandra-piona ianao. Mandra-piona dokotera. Zao izy Rina, aoka ianao afeny fihetseham-ponao dia mba fidividihany koa izay lazaina sy fampisarana ny aminy. Eny akirina eny koa, sary-piaro amin'izany eny tiana eny ka mba manana izakoatra ndriary nefa ary kala toka koa. Dia hono ary mama. Meno ndria. Raha zao tokoa moa zany no mitory fitiavana amiko ny dokotera Bogoskely iny dia ahoana? Tsy hitako izay olana. Angamo misy mamaritra ndria amin'ny Roberto tsony. Saingy ho zazak'ipindrio no ahoana izao? Ka raha miresaka an'izany amiko izy dia tafiditra ao anatin'ny fepetra hitiavako azy sy tsy hitiavako azy io. Raha tain'Andriamanitra ka izany tokoa ny resahany aminao Rina dia raisiko ary atsangako zanako ny zaza. Fa ahoana? Tsy tiako hijaly anatrehany ray kely ny sara tsy manatsiny Rina. Na dia tsy sitraponao aza ny fisiany taokibonao dia mananjoaina sy mila fitiavana ihany koa izy. Marina izany ry mama. Hitantsika fa aleo aloha iantso ny tianao dia andeha izay. Lazaiko amin'ny mama foana izay resaka ifanaovana ihany fa aza matahotra mama. Eny ary Rina, fa aza dia mody hariva loatra nefa. Tsy hariva izay ka. Dia faly mihaona sika telo mianadahy izao ora sy fotoana izao ary misaotra anareo ihany koa nanaiky ny fanasana nataoko. Izany ve dia tokony hisaorana dokotera? Amin'ny mampinamana hoy ianao dia io ny tena namako. Tianao ny anarana. Efa fantatro ihany fa tsy dia misy fifandraisana loatra. Tamindry ny hôpitaly iny no nifankahafantaranay dia izao indray vao mihaona. Ay, tsara izany. Efa nisy komandina lefako alohany mino aho fa mety aminareo izay ho tonga eo. Tsy maninona ka, iarahantsika mihinana izay tonga eo. Ka ahoana nanahoana aloha ny fahasalamanao? Efa salama tsara, izao hitanao velombelom-bolo izao. Sady mifanena amin'ny dokotera Mpisabo moa ka tsy ho velombelom-bolo Aza taitra amin'ny sangisangina eo ianao dokotera, manao izay mahamenatra fotsiny eo. Ka tsy tianao tokoa ary ve ny mihaona amiko Ka tsy izany kosa ny eny tiany io ambary Fa zao aloha fa taiza no ny onanareo no efa tonga amin'izao fionana feno korano izao Teny an-dalana teny ry tianao sa ahoana madama? Nareo roalahy reto manao izay hamenatra eto ka. Raha za aloha no mitsara dia teny aho hoe alefa barea. Efa ho adala mihitsy lahy. Ka tena marina izany maninona moa raha mifanao fotoantsika raha pitsoala dia mijery baolina sady bariady eo Madagasikara sy Tunisia no hifanandrinao Ka maninona ary raha atao any aminay? Aho aloha tsy mametraka olana fa dokotera no asa. Rehefa mety aminao dia tsy maninona ka sady zarery koa anie no ao an-trano zarako aza mba misy namana. Raikitra izany fa dia izay manasana izany miatoka ny zavatra hohanina mandritry ny matsy Tsy olana izany ataoko vahiny mangamanga nareo roalahy. Reto ary tompoko ny komandinareo. Misaotra anao, ny tiariny ny madame Rina. Misaotra.
Ty kosa ny misy tianao. Misaotra tompoko. Ity indray ny anjarako dia mahazo totsika. Fa tsy tianao sirina ve io? Ary zary zany miaraka amin'izany. Za indray seria inona zao no mampisalasala ny lahy eo? Andao hoe ny fa tsy maninona io na dia eo ary zareo. Eno andao? Tsy maninona aminareo roa? Tsy maninona izany io fa tsy milamila vaniny amin'ny fotsiny izy aza vele tsy efa mba mampalahelo kely ny laozany lahy. Aza be vazovazo moa lahy seria. Tsy atakaliko any lahy io. Eno Manahoana nareo telo mianadahy? Ahoana lesbienne? Bonsoir Rina. Manahoana kia? Afaka mipetraka etsy amin'ny ilanety izay Tsy maninona ka? Tsy manelingelina nareo Tsy maninona fa mipetra eo. Misaotra kia dia mazotoa nareo Toy izany koa nareo. Mazotoa lesy ry tianao Ok Ben, toy izany ihany koa nareo. Tsy izy ve le vadinao? Taloha izany dokotera. Tsy azoko. Ka vokatry ity zaza ato akiboko ity dia voatery ny saraka izay. Dia iny zazavavy nyresaka tamiko iny no miaraka aminy amin'izao. Zany mazotoa aloha Sika rehetra mazotoa ela ry tianao Za indray aloha dia tena azoto sady amin'ilay sakafo tena tiako indrindra tia nataony dokotera komando tiako. Mba eritreritry fotsiny ireo natao komando ireo ary ny andrina ve? Tiako ka mahay maminany ianao. Fa hono hoe sady mihinana ihany tsika mba miresaka kely. Raha tsy mahadiso madame Rina mba azonao tantarana amiko ve ny nampisaraka anareo sy ny vadinao indrindra ihany koa ny zaza ao akibonao. Ao fa tantarako aminao ary. Ay ve tena mampalahelo kosa izany tantaranao izany dia tena tsy misy hafantaranao azy ve izany ireo olona ny sambotra anao indrindra ihany koa lainanao herisetra ranofo taminao. Tsisy tadidiko fa sady nanao saritavana ery zareo no nanova feo Raha mba fantatrao mantsy Rina malalako hoe zany nanao an'iny dia asa angamba izay andraisanao Sao dia tsy mety taminao dokotera ny tantarako azy teo. Tsy maninona izany ka lasa saina fotsiny amin'izany tantaranao izany. Tena olona tsy mataho-tody kosa aloha izay nahavitan'iny tamiko. Izao ny fiainako rehetra mihitsy mipodika sy rava. Dia ahoana nefa izany io zaza ao akibonao io? Tsy manatsiny izy ary zanako no atakiboko. Tiako ary tena tiako izy rehefa tonga ny fotoana ka ho avy etỳ tany izy. Fa tsy midika izany fa irotsaka indray ny ranomasinao Ao ary izay aloha lasa mamoany tantaram-piainanao eo. Aleo avadika ny resaka ka. Tsy maninona fa mba aloka sendra ny serana iny. Sarotra ny manadino lasa indrindra amin'ny fisehoan-javatra toy izao. Na izany aza tsy hijanona ahatsiary lasa foana ianao Rina fa mila mibanjana no avy koa dia no avinao izay erahanao manorina amin'izay tena tianao sy olona ho tiavinao. Za indrindra izao no tena mba hivavahako isan'andro amin'Andriamanitra ary angatahiko amin'ny isaky ny mivavaka dia mba hanomezan'ny olona iray tena ho tiaviko fa tsy ho tia ahy mandritra ny androm-piainako. Manana finoana ianao fa omenanao izany. Za koa aloha mino sy mahatoky an'izany. Eny ianao no tena isaorako dokotera. Nanasitrana tamin'ireny aretina tampoka nahazo ahy ireny ianao ary izao mbola miezaka mitsabo ny areti-tsaiko ihany koa. Madame Rina. Mihaino anao Tsaro fa raha nisy olona iray nandratra ny fonao dia isy olona iray ihany koa nomen'Andriamanitra anao mba hanasitrana izany ratra-ponao izany. Sa tsy mino izany ve ianao? Mino dokotera. Ny farana teo indray ary ny fizarana fahaefatra amin'ilay tantara mitondra lohateny hoe Ranomasim-Birdjiny. Nanoratra Simone Menjanahary. Teo amin'ny lafiny teknika Fister Andriamiaja. Tompon'andraikitra sy nanatotosa Simone Menjanahary. Tantara no lalaoviny ekipa mpilalao tantara rehetra eto amin'ny radio Fenomania Ambositra. Mbola itoy.